Dalo manodidina ny 70 lahy, mirongo fitaovam-piadiana mahery vaika no nanafika tao amin'ny fokontany Maroanakomby, komunina Mandrosonoro, distrikana Ambatofinandrana, faritra Moromanina Alahady hifoha latsinainy lasa teo. Vokany, olona sivy no maton'ireo malaso ireo, ary tsy mbola hita ireo omby miisa 270 lasan'izy ireo hatramin'izao. Nataony tampim-bavaravarana ny fokon'olona ka tsy afaka nivoaka. Ary rehefa tokony ho lasa lavitra ny omby a dia izay zareo vao lasa dia nivoaka ny olona handeha hanaradia ary nisy rangahibe iray tokony ho 80 taona teo a nitifirin' zareo dia maty dia avy eo a tratran'ny velampandrika ny mpanaradia teo amin'izay kivy izay a dia maro ireo naratra dia nisy ihany koa maty manodidididina ny eo amin'ny 5 teo. Hery vaika moa ireo fitaovan'ireo andeha an-dahalo ireo ka tsy nahatohitra azy ny mpanaradia ary nisy ihany koa fitorahana vato nataon'izy ireo rehefa latsaka katerena ny mpanaradia. Dia rehefa tsy nahatohitra azy ireo ny mpanaradia dia nipody satria efa be dia be ny naratra sy ny maty a dia nody zareo. Dia mangataka aminareo mpitondra fanjakana satria ny omby no ady fivelomanay aty ambanivohitra rehefa misy ny omby dia samy hihinan-kanina gnay. Satria ny omby rehetra teo amin'ny fokontany io dia lasan'ny zareo avy manontolo nefa ny omby nenay no miasa ny mampidi-bola hinananay hanako dia mangataka aminareo mitondra fanjakana mahefa agnambony agny mba hijery akaiky izao situation misy anay aty amin'ny kommune Mandrosonoro distrikana Ambatofinandrana izao satria sahirana ny mponina tsy nisy tohiny koa tsy nisy hoitiny koa fa dia lasan'ny zareo agny ny omby efa tafitany rano manambaroa. Ny herinandro lasa teo ihany koa, nisy fakanan-keriny tao amin'ny fokontany Mahazoarivo, distrikana Antsalovo ary tsy mbola hita hatramin'izao. Omaly alina, nisy olona efatra ihany koa nalainy dahalo mihoatra ny 10 tao amin'ny fokontany Ambalakazaha. Vola no takindreo manahaka ny babany bonety zany, tamin'ny voalohany iny takindreo vola 80 tapitrisa, dia tapireny igny takindreo 80, dia omaly eo naheno takindreo vola 30 tapitrisa. Zay zany hatreto. Fa mbo tsisy resultat atreto, mbo tsy azo fa mbo fampitady enan'izao. Ary io zany tena misy fokontany anankiray tena fantatsy fa io ny ivorian'io dahalo mamorona resaka tsy fandriam-pahalemeo fa tsy haiko hoe ino agnatiny tsy hafehezany io fokontany io. Efa nisy nividiana ny fotony sy ny opérasiona tao tany an-toerana rany fanazavana saingy tsy nitohy ary nandisy fanantenana izany ho nisy olombavam-bahoaka. Ahenoana tsy fandriam-pahalemana hatrany ireo fokontany efatra ao avaratry ny kommunina Mahazoarivo ka anaovana antsoavy hitadiavana vahaolana ho ity sy olombavam-bahoaka ity. Mila vahaolana anatin'ny fotoana fohy ny mponina manoloana ireo tsy fandriam-pahalemana mirongatra ary miha mahazo vahana hitsiro ireo.